Hiaraka hivavaka isika. Misaotra Anao izahay Andriamanitra ô, raha mbola omenao ny fampanantenana, isan'andro isan'andro no hainoanay an'izany, fa izay miantso ny Anaranao dia hovonjena. Anao izahay, ary ny tananao mahery no efa namonjy anay, manafaka anay amin'ny fahorianay. Ataovy mahay mitraka mandrakariva izahay ka hibanjina Anao Jesosy Kristy, izay voahombo tamin'ny hazojaliana ka nitsangana tamin'ny maty. Amen. Tenin'Andriamanitra izay ho vatsim-panahintsika androany dia nalaina avy ao amin'ny Salamo faha 91. Salamo faha 91, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy faha 16, izay mivaky ho toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny mitoetra ao amin'ny fierena izay any avo indrindra dia monina eo ambanin'ny aloky ny Tsitoha. Izaho hilaza an'i Jehovah hoe, Fialofako sy bateria fiarovana ho ahy Izy, ary Andriamanitro izay hitokiako. Fa Izy no hanafaka anao amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny areti-mandoza. Ny volon'elany no anaronany anao, ary ao ambanin'ny elany no ialofanao. Ho ampinga kely sy ampinga lehibe ny fahamarinany. Tsy hatahotra ny horohoro noho ny alina ianao, na ny zana-tsipìka manidina noho ny andro, na ny areti-mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandringanana mandripaka amin'ny mitataovovonana. Na dia hisy arivo aza lavo eo anilanao sy 10,000 eo ankavananao, dia tsy hihatra aminao izany. Hijery maso fotsiny ianao, ka ho hitanao ny hamaliana ny ratsy fanahy. Satria hoy ianao, Jehovah ô, Ianao no aroko, sady nataonao ho fonenanao ny Avo Indrindra, dia tsy hisy loza hanjo anao, na aretina hanakaiky ny lainao. Fa Izy handidy ny anjeliny aminao mba hiaro anao eny amin'izay rehetra alehanao. Eny an-tanany no hitondran'ireo anao, fandrao tafintohina amin'ny vato ny tongotrao. Ny liona masiaka sy ny vipera ho diavinao, ny liona tanora sy ny menarana no ho hitsahinao. Satria Izaho no niraketan'ny fitiavany, dia hamonjy azy Aho, hanandratra azy ho any amin'ny avo Aho, satria mahalala ny anarako izy. Hiantso Ahy izy, dia hamaly azy Aho. Ho eo aminy Aho raha ory izy, hamonjy sy hanome voninahitra azy Aho. Hovokisako fa ela velona izy, ary asehoko azy ny famonjeko. Amen. Andriamanitra dia manome toky ny mpino sy ny mpanara-dia Azy fa ny zavatra ataony dia misy antony mandrakariva, dia nisintomana antsika ho eo akaikiny, ny hatoky Azy ary ny hahafantatra fa manana fierena avo izay manana ny Tsitoha. Ny mitoetra ao ambanin'ny aloky ny Tsitoha no mitoetra amin'ny helo izay farany mahery indrindra. Voarakotry ny fahasoavan'Andriamanitra, voarakotry ny fiarovan'Andriamanitra, mitoetra ao amin'ny tranon'Andriamanitra. Ny mpanao salamo eo dia milaza fa fialofako sy bateria fiarovana ho ahy Izy, ary Andriamanitra no itokiako. Izany mitoky izany ry havana dia manana zavatra anankiray izay ianteheranao, ka na dia matory ianao amin'ny alina dia tsy misalasala fa na inona loza tonga dia eo Izy afaka hanampy ahy. Indraindray misy olona izay milaza tsy maty manota dia milaza fa manana an'izany fitokiana izany, raha vao misy zavatra kely ataony dia efa misy olona azony antsoina an-tariby sahady, antsoinay i anona, mahafantatra an'izao anay, fianakavian'i anona anie zahay e! Zany ary zavatra mora lo eto amin'ity tany ity an, izay mivalona ihany koa rehefa miova ireo olona ireo tsy eo amin'ny toerana izay misy azy izay natokisanao, Fa Jehovah dia tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Izay mitoky aminy dia tsy hangaihay. Izay mitoky amin'i Jehovah dia manana aro mandrakariva izay miaraka aminy, andry afo ary andry rahona izay manakotra azy isan'andro na atoandro na alina. Misy fotoana vitsivitsy voatanisa eto. amin'ny taovitaovovonana, amin'ny alina, amin'ny maizina, dia voaaro foana izay manana an'i Jehovah ho Andriamaniny. Jesosy dia nanao fanoharana momba ilay nanamboatra trano. Ny anankiray nanamboatra teo ambony fasika, dia rehefa tonga ny orana sy ny rivotra dia nitsofiny izany trano izany. Ny anankiray kosa dia nanamboatra teo ambonin'ny vatolampy, na dia avy ny rivotra, na dia avy ny orana mahery, na avy izay zavatra mafy nanozongozona io trano io, dia tsy nihontsona ilay trano. Tahaka izany ny manana an'i Jehovah ho fiarovana, tahaka ny mitoetra ao amin'ny trano niorina eo ambonin'ny vatolampy. Na misy arivo mianjera eo ankavianao, eo anilanao, misy alinalina mianjera eo ankavananao, eo anilanao, mitsangana eo afovoany ianao, dia tsy mbola hatahotra anao amin'izany. Hatoky mandrakariva anao fa manana an'i Jehovah ho aronao. Hijery fotsiny no ataonao, hitazana fotsiny no ataonao, fa anao efa sakambiny ny elatr'i Jehovah, efa saromany. Tahaka ny fiarovan'ny renin'akoho ireny zanany ireny rehefa tonga ny papango, tsika mahita an'izany tsara, mahafantatra an'ity fanoharana ity, dia mihazakazaka ireo zanaky ny akoho an, dia makao ambanin'ny elatr'ilay reniny, ary raha vao miditra ao izy dia tsy manahy, tsy matahotra izy. Misy elo be manarona ny fiainanao, ny tranonao, izay anao rehetra, ny tanimbolinao, ny fiaranao, na ny vilany andrahoinao, na ny tokotaninao, na ny bisikiletanao, na io mombamomba anao manontolo io dia saromany izany elo ben'Andriamanitra izany. Tsy hahakasika anao ny ratsy. Ny zavatra takin'Andriamanitra amintsika dia ny hiantsoantsika ny anarany amin'ny finoana. Ny hiantsoantsika ny anarany amin'ny finoana dia ho voavonjy. Ao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faharoa andininy faha-21 dia averina ny teny efa tany amin'ny mpaminany Joela toko fahatelo izay milaza hoe, Na zovy na zovy no hiantso ny anaran'i Jehovah dia hovonjena. Antsoy Izy amin'ny fahorianao dia hamaly anao Izy. Eo akaikinao mandrakariva anie ny Tompo ô! Ny tadiaviny aminao dia ny hiraiketa ny fitiavanao Aminy. Izany lazain'ny andininy faha 14 eto hoe, Satria Izaho no niraketa ny fitiavany, dia inona no hataony? Dia hamonjy azy Aho. Hanandratra azy ho any amin'ny avo Aho, satria mahalala ny anarako izy. Mila fantatsika ny anaran'Andriamanitra. Misa, mila fantatsika ny anaran'i Jesosy Kristy, fa io no Mpanavotra, io no iankinantsika. Manana andry isika, manana an'Andriamanitra. Hiantso ny anarany tsika, dia hamaly Izy. Handondona eo aminy tsika, dia hanokatra ny varavarana Izy. Hitady Azy tsika. Mitadiava an'i Jehovah dia ny mbola hita Izy, dia ho avy Izy ka handray anao, hampiseho aminao ny fahamarinany, hampiseho aminao ny fanavotany, ary ny fiarovany anie ho aminao sy ny fianakavianao.